Salama daholo androana zany iresaka kely am'le commentaire matetika eto amin'ny page hoe ela andevo mainty be sy ny ohatr'izany de iresaka momba ny andrina ny fiaviany gasy de iresaka momba ny kristianisme. Zay ngamba ny tema ho resahako androany. Ny tena marina ho resaka hoe andevo sy fiera be amin'ny andrina de tena tsy fahafantarana le izy tsy fantany tantaran'i Madagasikara de ny avendrarana raha teo moa zany efa tsy miala eny zany. Ny olona vendrana ihany am'izao 2025 zao no mbola ireare fa andrina zereo ny état misy an'i Madagasikara am'izao fotoana zao. De andrina aveo anao raha ohatra mietreritra indray mandeha nisy olona antena hoe zay nge natao idiriger ny andrina moa zany natao diriger de misy zany ny olona zany voatokana atao andevo. Zay ny sesaka mandeha fa tsy tonongotsony le anaran'le olona ny resaka niny teto fa efa nasiko mafy izy. De raha ohatra araka natao diriger ny andrina, ova no mitondra am'izao fotoana zao, ova no mampinany anganina, mampinana andreo andrina rehetrarehetra zao am'izao fotoana zao, dina ny ataon'ny andrina. Raha ohatra ka tavalaina hoe andrina nino moa zany nataon'Andriamanitra hitondra hono zany. Misy zany caste zany supérieur, misy caste inférieur de reo bourgeois reo zany efa voatokan'Andriamanitra atao anjaka. Zay zany raisonnement. Ka am'izao état zao 2025 zao Madagasikara ny mantra ny le raha-tany, ny vodiny ny le raha-tany ka aiza le andrina. Est-ce qu'il a de quoi en être fier d'être andrina amin'ny situation Madagascar am'izao? Est-ce qu'il a vraiment de quoi en être fier d'être andrina? Fa erim-botay io, erim-botay zany io misisita foana zay sans nombre zao sans nombre ça sert à quoi? Ina ny ilana le sans nombre am'izao? Ova mitondra eo, mampilany angany, mampirefitra rehetrarehetra, mandady daholo rehetrarehetra, nefa ova mitondra eo. Zay zao anankiray resaka conjoncture am'izao fotoana zao tsy tokony afiera. De rehefa hiditra amin'ny resaka tantara am'izay zany, resaka tantara, zalahy miteny hoe za andevo. Tsy fantatra zalahy hoe fa andevo aveza moa zany. Andevo aveza moa zany ohatra hoe Betsimisaraka avy Anosy Benala, andevo aveza. Isa no andevo a Madagasikara. Ahoana ny atongavany resaka andevo a Madagasikara? Natongavany resaka andevo a Madagasikara dia ny fiavian'ny kristianisme. Kristianisme veut dire mpanjanaka. Reo no nampizarasara ny foko, reo no mampizarasara tsika gasy, reo no mahatonga tsika gasy tsy fankaty ny fiavian'ny kristianisme. Ka ny resaka andevo ngamo nina moa zany imerina ihany misy ny mpanjaka sy ny andrina. Zay nge tsy fahafantarany. Misy mpanjaka ny ina moa zany Menabe, Sakalava, ary mpanjaka tena natanjaka zany ina moa zany mpanjaka ny Menabe zany. Nisy mpanjaka Ratsimilao tany amin'ny faritany Tomasina, natanjaka be koa zany. Zany nanakana ny fidiran'ny ina moa zany ny anglisy sy ny frantsay saika hanao comptoir commercial atao amin'ny côte est satria miny route des épices igny. De saika ananganao anangana comptoir zay d'échange fa tsy navelany fanjakana Betsimisaraka. Ratsimilao moa zany efa fantatsika raha teo. De any amin'ny Sakalava. Sakalava de anisan'ny ina moa zany ny mpanjaka Sakalava de anisan'ny nanao commerce tamin'ny avy any ivelany sy rehetrarehetra. De nisy koa mpanjaka taty Vohipeno mpanjaka ny taty amin'ny ina moa zany sud-est, nisy mpanjaka tany. De tsy haiko hoe reo olo reo na ny Tomasa na ny Sakalava Menabe na ny Vohipeno tsisy miteny mihitsy manambanimban'olo hoe nareo andevo na ohatra zany tsisy miteny an'izany. Fa ny eo merina ihany no mpiteny zany andevo zany. Ka iza moa le andevo zany? Raha ohatra zany Anosy Benala, ny andevo tamin'ny zany andro zany natonga ny andevo de reo ina moa zany fanjakana reo mpanjaka reo zany fanafika miady reo. De zay resy amin'ny ady babo anady no atao andevo servitude. Zay ny andevo a Madagasikara. So tanao mieritreritra hoe nisy andevo avy any Afrika na nisy andevo avy aiza.
Ny andevo a raha ohatra nandevo ny vazaha de ny ao Madagasikara atao no entina ny La Réunion, no Madagasikara atao no entina ny Argentine, no ao Madagasikara atao no amidiny rehetrarehetra iny. Andevo daholo zay voasambotra teo, na merina anao na ovy anao na inona anao rehefa voasambotra teo anao de andevo. Fa ny tao Madagasikara tsisy andevo avy any ivelany zany. Raha nisy ny Bantou avy aty an'Afrika satria ny mitratra mantsy ny zalahy hoe raha vao maintimainty gita volo de zay ny andevo. Raha misy ny Bantou avy aty an'Afrika, olona na grand navigateur nge reo, olona envahisseur nge reo. Inona mandevo azy? Zay le izy. De azarako am'izay zany hoe inona moa zany no ampidirana caste sy resaka inona moa zany supériorité de race entre guillemets amin'ny gasy raha ohatra ka ny fiavian'ny gasy dia avy any inona moa zany Asie du Sud-Est mélanésien. Inona ny dikan'izany mélanésien zany? Inona ny dikan'izany mélanésien zany? Dikan'izany mélanésien zany de manana pigment mélanine de maintimainty. Mélanésien maintimainty avy any Sud-Est. De zao maintimainty zao. Mahasamy hafa ohatra amin'ny afrikana de jereo ohatra ny tanana tsy maintimainty ny inona moa zany pomme de la main. De ahoana moa zany azavako ny fiavian'ny Madagasikara. Ny mponina Madagasikara, ny vazimba efa misy efa arivo taona ny tao Madagasikara tao ny vazimba. De ny zavatra inona moa zany tsapany mpanao fikarohana ny vazimba de le fiteny de fiteny unika austronésien. Ny fiteny zareo austronésien zany any amin'ny zany akaiky ny Bornéo, Océanie rehetrarehetra iny no miteny io fiteny io. Ka ny fiavian'ny gasy de avy any amin'ny Asie du Sud-Est mélanésien. De ny fiteny malagasy de anatin'ny inona moa zany sampana be de be ny karazana langue tena mifangaro fa tena sampana de austronésien ny inona moa zany ny fiteny. De avy eo taty aoriana nisy ny fangaroana satria nisy ny fahatongavan'ny Bantou avy tany Afrika de minorité io. Misy koa raha ny Swahili any amin'ny faritra inona moa zany faritra avaratra iny. De misy ny fiavian'ny arabo aty amin'ny Sud-Est. Niditra tao Manoro de tsy nety taminy tao Manoro de nidina taty Mananjara tsy nety taminy tao de nijanona amin'ny toerana hoe Ivato. De misy angano tao hoe nisy monstre nihinana olona tao amin'le toerana antsoina hoe Ivato amin'ny Sud-Est zany. De navelany tao vehivavy gasy anankiray sy ny zanany de reo no nanambady arabo de nipetraka tao. De reo zany no nanana civilisation tena avancé be satria ireo nanoratra secret zany sorabe zany de ny zareo tao amin'ny Sud-Est no nisy an'izany nisy mpanjaka tao. De avy eo ireny le ina moa reny any nifindra tany Ambohitra Biby. Ino moa dikana Ambohitra Biby any akaiky ny talatany Voronondra any zany satria Habiby le teny arabo zany ny Ambohitra Biby. De raha ohatra alaka zany ka nisy ny grand navigateur Asie du Sud-Est dérivé te Madagasikara tsy hay na tonga avy tao Madagasikara na netiny le inona moa zany le rivotra Alizé ngamba na Mousson Mistral tsy haiko Varatraza de niantsona Madagasikara na nandehandeha zareo hikaroka hoe ahoana fandehany fa de tsisy afa-tsy ny mba inona moa zany kintana noentiny naviguer de reny le inona moa zany botry misy balancier reny natongavany gasy avy any de tonga tao Madagasikara tao de anantona ny haut-plateau sasany. De aiza moa zany le andevo, iza le andevo eto zay nge izy iza le andevo eto sa miaraka avy any. Fa raha ohatra kosa ohatra ny ao Comore de nisy ny inona moa zany trafika nandevo avy any amin'ny route des épices de tonga de najanony arabo eo atao Comore ny andevo zay tsy salama na zay tsy matanjaka de najanony tao Comore de zareo nanohy tany Afrika tany. De tany angambana fa za tsy tehiditra am'izay fa manjary teraka polémique indray mikasika an'izay. Fa ny Madagasikara de hoe la andevo
fa manina moa no lazay landefo ny razambenay ve ny servira tany Fatimerina tany tao aminay tao Manosibala tao nisy an'izany io anaran'ny Nosy-Benala taloha Nosibe Ravalomanta Nosibe Ravalomanta zay ny anaran'io taloha de avy eo am'izay vao nivadika hoe Anosibe Anala na tonga anazy Anosibe Anala de satria misy renirano anankiroa manambolo de Mahamavo de Vinany Nosy-Benala io de zay manosy anazy ohatra nosy satria misy rano anankiroa Mahamavo sy Manambolo miona de iny mitarika de mivalina any Mangoro de manotry zao io de manodidina an'iny satria cuvette Nosy-Benala de manodidina an'iny Atiala de zay mahatonga any Nosy-Benala fa Anosibe Ravalomanta io taloha Ravalomanta zany jereo le ina moa zany le anarany zany de zay mikasika an'iny de ny manaraka akoatran'ny fiaviany malagasy de miresaka nyity kristianisme de tena tsy resy lahatra mihitsy nareo fa io kristianisme io nge namono atsika manino tsika fanambany Samindevo manino tsika fanambany Côtier fanambany Merina fanambany foko rehetra io de vazaha no namorona an'io vazaha no créan'io de atao zay inona moa zany politika asa tsara jerenareo amin'ny YouTube any na tsy haiko zay hitanareo an'izy na Wikipédia hoe ino zany politika de race any Galeni no teraka politika de race en Afrika mba hisarasalana anjakana de nomena avantage kokoa ny aftavoatany ny Merina mba hisiny justement confrontation de tonga de ino moa zany eo ny raisiny de jereo koa misy an'le hoe la relation entre l'église et l'esclavagisme de tena misy fandraisany mihitsy ny vian'ny kristianisme sy ny esclavagisme jereo fa be de be ny reportage mikasika ny zavatra zay na zareo tatia vohipeno ara zay d'origine arabe slamo zareo hatram'izao mbola misy slamo fa tamin'ny andro fanjanahantany de tsy nasany se prononcer slamo zareo fa tsy maintsy le fivavahan'ny mpanjanaka tsy maintsy mbanjaka de iverina amin'ny resaka le hoe inona tokony afiera ny inona moa zany ny Andrina Merina ny Andrina Merina nge zareo no namadika ny gasy tamin'ny vazaha zareo nampiditra ny kristianisme tao tamin'ny ranavalona voalohany iradama voalohany moa zany efa fantatsika fa efa niala mipetsapetsa niandra tamin'ny sekolo katolika setrarehetra fa niditra ranavalona voalohany natsapany io zavatra io tena ratsy be io kristianisme io ho ratsy nety missionnaire reto mitrandraka manao zay fika rehetrrehetra ina moa zany andemenany saina de ranavalona voalohany tsy nanaiky mihitsy de niditra ny prince rehefa maty ranavalona voalohany de niditra ny prince Rakotomavo de izy no nanao akôro tamin'ny vazaha ampiditra ny kristianisme de raha navalona faharoa nanangana ny inona moa zany ny fivavahana kristiana natao religion d'état tany izy io de ferahana mipetsapetsa amin'ny vazaha nataony Merina no natonga atsika lasa zanatany voadominer hatram'izao io fidirana kristianisme io de izy nefa nanyanganiny ka tsy ny inona moa zany ny Andrina Merina ihany no dakadakan'ny vazaha ny écrasé de avy eo inona moa zany nataony sestany raha navalona fahatelo nafatany de petsapetsa aminazy io fa ny inona moa zany mpanjaka hafa akoatra ny mpanjaka Merina justement tsy nanaiky an'io de inona natonga an'le resaka hoe inona moa dikany hoe mena lamba satria ny mena ny akanjo tamin'izany fotoana zany de olona nanohitra ny fidiran'ny mpanjanatany nanohitra n'io satria natsapa hoe ahoana ary ty inona ny ataony reto vazaha reto hoe lasa kolonia Madagasikara de inona no vonon'ny mena lamba inona moa zany nataken'ny mena lamba nataken'ny mena lamba voalohany de soldat frantsay de nataken'ny inona moa zany mena lamba faharoa de ireo Merina Andrina mpiray petsapetsa mpamadika tanindrazan'ireo zay ny natakeny ny vonoany zareo de natakeny mena lamba koa de kristianina raha tianareo fantatra fa de manina nataken'ny inona moa zany manina no vonon'ny mena lamba ny kristianina satria ireo
reo no mipetsapetsa amin'ny vazaha, reo natonga antsika ho ina moa zany miaraka andeha, reo mahatonga antsika tratra fanjanahantany, reo natonga antsika am'izao misy atsika am'izao fotoana zao avy am'ireo andriana sy kristianina reo. Ny fahavalitsika zany de kristianina sy ny andriana merina. De afaka manao commentaire, afaka misy micontredire zany teneniko zany fa misy documentation daholo zany zavatra resahako zany. Ny mena lamba, zavatra nataon'ny mena lamba de zay. De aveo rehefa natanjaka be ny mena lamba de inona moa zany, nisy ny koa ny MDRM taren'izy Joseph Racheta sy ny rehetra ankany français toa de nicrée ny vazaha ny padesma de miady an-trano de zao mahazo antsika zao mahazo antsika zao fa ny zavatra azoko averina mikasika ny zalahy Alemana ambany hoe lisana andevy sotrotro zao ny andriana merina no namadika Madagasikara, ny andriana merina no natafiditra atsika ho zanatany, ary zay no tena nidiva ny mena lamba satria mena lamba tsy manaiky an'izany situation zany. Zay le izy ka tsy fantako hoe est-ce qu'il a de quoi en être fier d'être andriana raha ohatra mpamadika tanindrazana, raha ohatra ampiasain'ny vazaha ina moa zany anambany sasany. De ina moa mahatonga an'le hoe tsy tia mainty, tsy tia ngita volo. Kristianisme nampiditra an'izay satria tona fivavahana izy avy any de hoe diso daholo nareo tretreo, ko raha tsy olona bady sy vendrana ve de ianao manana finoanao de miolo solahafa amiteny hoe tia n'Andriamanitra reo, de Andriamanitra amin'io vazaha be. De io vazaha be io n'Andriamanitra de normal raha tsy tia olona mainty ny gasy satria image ny Jesosy. Jereo ny sariny Damatseva, jereo ny sariny Marie Madeleine, hitatsika mandehandeha any fotsy daholo, vazaha daholo. De iny tenisany fa tsy tia mainty nefa tsika olona mainty satria ny avendranana de avendranana. Surasura daholo zany zay ndray aloha.